Aza manamorona ny lanitra iny akory fa raha taitra ange ny fo ka mora mitomany. Aza mbola fohazina ny nofy raha matory, ny anjaranao tsy very fa mbola any ho any. Aza tia mamaky ny mason'olo adala, aza tia mitsimpona ny tsiky raraka eny. Aza maika ity raha mbola tsy mahalala ilay ao anatinao misy Andriamanitra miteny. Aza manamorona ny lanitra iny hoa fa ny onja entin'iny miakatra sy midina, ny sangisangin'iny manaitra ny fanahy ka hitondra anao lavitra handeha hisidintsidina. Ampanonofy sary anao Ho raiketina ao am-po ary ny fitiavanao ho vaky ranon-doha. Ka hitady fahafahana amin'izao tontolo izao mba hitiavanao ilay endrika ao anatinao. Tsy hanan-tsafidy ny fo amin'izay fa voaozony hitia foana mandrakizay. Zay rehetra henonao tamin'ilay tantaranay dia angano noforonin'olona mahay fa ny foko dia nitiavina foana hatrany hatrany fa mbola tsy nitia toy izay nolazainy izany ary tsy voafonja n'iza n'iza na oviana Fa ny foko dia tsy aiza fa ao anatiko ao. Izy mahalala fa tiaviko mangina ary tsy nambarambarako amin'izao tontolo izao. Ka aza minomino izay resak'olon-tsisy atao fa izany dia arira hitadiava tombontsoa. Ny tiako dia tsy iza fa efa fantatrao ary tsisy mahalala ankoatra antsika roa.